Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 13 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 14 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra sy avaratra atsinanana sy avaratra andrefan'ny Nosy noho ny fisian'ilay rivodoza Chido. Ho mafy na hisafotofoto ny rivotra ka tombanana hatratra 60 hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 80 hatramin'ny 120 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ilay rivodoza. Anio alakamisy 12 desambra hatramin'ny rahampitso 13 desambra alina ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny Tanjombobaomby. Rahampitso zoma 13 desambra hatramin'ny marainan'ny asabotsy 14 desambra kosa ny eo anelanelan'i Tanjombobaomby sy Mahajanga. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra manomboka eo amin'ny Tanjombobaomby hatrany Vohemar, fampitandremana miloko mavo manomboka eo amin'ny Tanjombobaomby hatrany Mahajanga. Etsy andanin'izay ihany koa dia hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina, any amin'ny morontsiraka avaratra sy avaratra atsinanana ary avaratra andrefan'ny Nosy noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza Chido. Hahery na hahery be ny ranomasina, tombanana ho telo faingo dimy metatra ny eo anelanelan'ny tanjon'i Angoty sy Vohemar ary ny eo anelanelan'i Analalava sy Mahajanga. Efatra hatramin'ny valo metatra ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny tanjom-Bobaomby ary hitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Sofia izany anio hariva 12 desambra hatramin'ny marainan'ny sabotsy 14 desambra ny eo anelanelan'ny tanjon'i Angoty sy ny tanjom-Bobaomby. Rahampitso zoma 13 desambra hariva hatramin'ny alin'ny sabotsy 14 desambra kosa ny eo anelanelan'ny tanjom-Bobaomby sy Mahajanga. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano manomboka eo amin'ny tanjon'i Angotsy hatrany amin'ny tanjom-Bobaomby, fampitandremana miloko mavo manomboka eo amin'ny tanjom-Bobaomby hatrany Mahajanga. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana amin'ny ankapobeny. Hatevina kokoa izany any amin'ny tendrony avaratra, indrindra rehefa manakaiky ilay rivodoza. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny tanjom-Bobaomby. Hananika hatramin'ny 80 hatramin'ny 100 kilometatra isan'ora izany ny atoandro noho ny fisian'ilay rivodoza Chido. Ho avy avaratra kosa ny rivotra ny eo anelanelan'ny tanjom-Bobaomby sy Vohemar manomboka ny takariva ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Hisamboaravoara kosa izany ny any avaratr'i Vohemar noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza. Hahavon'ny onja, telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra, hahatratra efatra hatramin'ny valo metatra ny any amin'ny tapany avaratra, izay tombanana hidina miandalana izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotry ny any avaratr'i Toamasina ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana ny any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza. Mahanoratra ny Taolagnaro, mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana. Anonjabe na Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Hiovaova kosa ny any amin'ny ilany andrefana manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onjo roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany ny alina ka ho sivy kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray na any amin'ny tapany atsimo. Hahavon'ny onjy, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hahatratra telo metatra ny any atsimon'ny Ampanihy noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany ny alina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Ozabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray metatra. Hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra ny manakaiky an'Analalava any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano miaraka amin'ilay rivodoza Chido. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anorana amin'ny ankapobeny. Atevina izany ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjon'i Bobaomby manomboka ny atoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 65 hatramin'ny 100 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjon'i Bobaomby manomboka ny atoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny morontsiraka rehetra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Nosy Be. An'Onjabe ny ranomasina, hahery na hahery be izany any amin'ny tendrony avaratra ary hitatra miandalana any amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano miaraka amin'ilay rivodoza Chido. Tombanana hisamboaravara ny ranomasina indraindray. Haavon'ny onja, iray faingo dimy metatra, hahatratra efatra hatramin'ny valo metatra ny morontsiraka rehetra manomboka ny atoandro.